Mbala tsara atsika jiaby. Bon, za partage vidéo ty aminareo. Misy raha tiako agnotanina anareo jiaby mahita ity vidéo ty. Raha ty zegny efa cinq fois tôjy hitako ni-se passe zegny tamin'ny tany nandehanako, zany hoe zegny andafy aty matetiky ohatra hoe antegna ndraikindraiky mandeha mamangy namagna na havagna manambady vazaha, na koa zegny sendra hoe mandeha magnantogna fety na ny invité, na fety na anniversaire na mariage na hoe fety ke maromaro zegny gasy, fetiny gasy, gasy andafy aty manambady vazaha, de misimisy vazaha koa boka mazava ho azy agnatin'ny fety aty. Ke nareo amizay zegny agnatin'ny fety io, na antragno anareo na agnatin'ny saly antragnon'olo zegny anareo io, ka fa zegny agnatin'ny fety io mandeha mikoragna, misy mitsinjaka, migiaka, raha jiaby fa haitsika bo. Ke anao amizay koa zegny mipetraka miaraka amin'ny mipetraka zegny asa hoe amy table eo zegny agnatin'ny saly io, de mahita gasy karaha anao zegny anao io, de miteny gasy bôka, de fa antegna koa samy gasy, tsara hoe miteny gasy bôka, na andafy aty zegny na hoe andafy aty tanànan'ny vazaha zay, tsara hoe tegna gasy mba miteny gasy. Igny azahoantegna tsigny misy gasy mihitsy mitsangana miteny aminao io: "Ha, nareo mba mivoleza miteny gasy e, misy vazaha io, nareo ty ma sauvage, mal poli, magnano teny gasy ankilan'ny vazaha io." Ia, mary fa cinq fois za mahita gasy magnaboaka teny zegny hoe sendra hoe miaraka mifety na agnatin'ny tragno anao, invité agnatin'ny tragnonazy, ohatra izy manambady vazaha, anao iny zegny mba sendra mba mikoragna teny gasy amy gasy ao zegny, tsy azonao atao fa anao mahazo teny karaha zegny, avoavolagna anao hoe fa sauvage, mal poli, tsy mahalala fomba, miteny gasy ankilan'ny vazaha io. Ke tao weekend teo zegny za nahita nagnatao fety, nisy karaha io koa gasy, sendra misy gasy fankahita nikorokoragna teny gasy teo, fa nisy nava raiky bô: "Nareo ty mba volaiza miteny gasy e, ya na fa ankilan'ny vazaha io miteny gasy, tsy magnaja tegna e, tsy mahalala fomba, mal poli, sauvage." Nefa tenintegna teny gasy ninao ninaka, tsy azo atao zegny ery. Ke raha mahagaga amizay zegny, za antegna na mbola antegna mbola mipetraka ta Madagasikara, na antegna fa nipetraka andafy mandeha Madagasikara, mandeha vakansy agny, i vazaha bo avy agny ana ankilany gasy maro, gasy io ireo tsy miteny gasy, tsy ataontsika sauvage, tsy ataontsika hoe mal poli ndraiky, fa au contraire koa atsika mbola miteny vazaha miaraka amindreo koa, miaccompagner ireo koa agny. Vazaha tonga amitsika agny, tonga Madagasikara, ireo tsy miteny gasy, tsisy problème amitsika. Ary ireo olo manambady vazaha ty aby mitondra vadindreo mandeha, vadindreo avy agny tsy miteny gasy, tsy ataondreo mal poli, tsy ataondreo hoe sauvage i vazaha io avy agny tsy miteny gasy. Ke ho zaho atsika ty zegny mba nagnino loatra atsika ty zegny, na amy tanytsika agny na andafy aty zegny andevoziny vazaha fo, karaha hitako tsy normal ke za zio agnatin'ny fety misy vazaha maro miteny vazaha io, ke za nahita gasy nama koa za hiteny gasy, ke sauvage zegny za, hoe tsy mahalala fomba zegny za. Hitako aminakahy le gasy manana toe-tsaigny, manana eritreritry karaha zay, izy mihitsy ny sauvage, izy ny tsy mahalala fomba, izy tsy tia karazagna anazy, tsy fier izy amin'ny teny gasy, amy maha malagasy izy zegny. Zegny raha avako aby, tsy haiko hoe partageko aminareo opinion nakahy zegny, anjaranareo mitsara izy amy commentaire eo. Merci, allez, magnaraka koa e.